Anjarantsika eto Toamasina indray izao, gala evangelika goavana miaraka amin'ny Lion Joda. Milalomboagna soratra tsy ataoko lava za talôha arona izy gne fô za zao mazava. Fabiola Darlene. Antsika idera, ataontsika idera, idera, oh idera. Hotrondro mpanakanto namany toy ny Family United Band sy ny groupe de louange EPM. Toy izao ny fandaharam-potoana: ny asabotsy faha-24 ny volana mey 2025, manomboka amin'ny 2 ora tolakandro. Toerana ao amin'ny magasin Mangabe, eo akaikin'ny Scolopendre Morafeno. Vidim-pidirana: olon-dehibe 5000 ariary, zaza 2000 ariary. Tongava maro fa ho afa-po ianao. Fanazavana fanampiny, antsoy ny laharana 034 93 167 74. Famandrihan-toerana 20 000 ariary.